Yeah, in front of this door is like Analamazotra waiting sometimes in one. That means one group and one family of Les visiteurs d'Andasibe sont de retour. Si en 2019, 36 000 touristes ont été enregistrés pour avoir visité le parc national d'Analamazaotra Mantadia, cette année, la tendance se rapproche petit à petit de ce chiffre enregistré juste avant l'épidémie de coronavirus. Selon le bilan provisoire fourni par le ministère du Tourisme, près de 29 000 touristes ont fréquenté ce parc national d'Andasibe dans le district de Moramanga du 1er janvier au 30 novembre 2023. Andasibe fait partie des destinations phares des touristes locaux. Ho an'ny mpitsidika an'Andasibe aloha dia ireo anglophone ny tena mazoto mitsidika ny parc national Andasibe raha ny vahiny no resahana, fa kosa ny 30% mpizahatany dia avy eto an-toerana daholo, zany hoe avy eto nationaux malagasy. Anisan'ny mampavitrika ny malagasy mitsidika moa ny mahakaiky an'Andasibe ny renivohitra ny Antananarivo, dia moa koa ny lalana, ny accès raha oharina amin'ny ny valan-javaboary hafa somary azo lazaina hoe mora ny lalana sy ny ahafahana mitsidika ny parc national Analamazaotra indrindraindrindra. Diverses espèces de lémuriens peuplent le site. Les visiteurs peuvent apprécier les chants des oiseaux combinés aux cris des lémuriens et le bruit de l'eau qui coule. Ici, la nature offre une beauté unique et sauvage. Pour 2024, des agences de voyage enregistrent déjà des réservations, mais l'arrivée des touristes, notamment étrangers, dépendra encore du climat politique à Madagascar. Mbola averiko ihany, miankina amin'ny zava-misy eto amintsika, fa ankehitriny aloha ho an'ny tenako manokana zay mikarakara karazana circuit touristique ohatran'io a, efa manana fanantenana amin'ny réservation, efa somary mba misy réservation ihany eo amin'ny saison 2024 zay nampitondraina ny anarana hoe Madagascar 2024 zay mihitsy le izy a. De efa miresaka ao zahay a, fa tapa-kevitra ireo fa raha sanatria ka misy ny fiovan-javatra noho ny toe-draharaha eto firenentsika, de zay le mamono ny fizahantany eto Madagasikara. Pour l'Alaotra Mangoro en général, le tourisme a retrouvé un nouveau souffle durant l'année 2023. Les statistiques au niveau de la direction régionale du tourisme de cette région en témoignent. Dans le Mangoro, six nouveaux établissements hôteliers viennent renforcer le nombre de ceux qui sont déjà enregistrés auprès des autorités. 18 autres établissements ont formalisé leur situation. Bien que la région Alaotra Mangoro ne soit pas incluse dans le projet PIC 3, le parc national d'Andasibe, qui se trouve au bord de la RN2, en bénéficiera. Cela devrait améliorer davantage l'offre. Les guides et les cuisiniers suivront des formations. Misy ihany koa fanatsarana ny lalana makany amin'ireo valan-javaboary eto Andasibe zany a, satria tsy maintsy amboarindreo entreteniavana, dia efa nanaiky zany ao amin'ny projet fa anampy anatsara an'izay lalana makany valan-javaboary zay, fa indrindra indrindra dia anampy amin'ny resaka promotion amin'ny destination Andasibe ihany koa zany ny projet PIC iarahana amin'ny office paritra moa zany zavatra rehetrarehetra zany.